Video faharoa androany satria mameno Facebook ao zany le JMJ, JMJ any Antsirabe. De voatery tsy maintsy tena satria zao izy le mandalo izy amizao. Tsy tantiko, tsy tantiko le tsy hiteny. Fa raha za aloha zany an, ohatrany nanambitana aina zany an, tafahala tany Madagascar fa raha za nipetraka tany an, de na za tapaka lalan-drà amin'ny havendranan'ny olona na za vonoin'ny olona, vonoin'ny olona sa tsy tian'ny olona zavatra resahako. De tena ohatran'ny nanambintana ihany, nanambintana ihany fa mijery ny walawalan'ny JMJ ato de kivy aho, kivy aho, kivy aho. Inona moa zany no maha fier ny gasy hoe katolika? Inona le maha fier ny gasy hoe katolika be ny gasy? Inona nataon'ny missionnaire tany Madagasikara tany? Mijery fotsiny aho. Iza moa i Rasalama? Rasalama ange ka amin'ny nareo katolika sy amin'ny Vatican izy de hoe olona mendrika, olona inona moa zany héroïne. Fa raha amin'ny situation Madagasikara tamin'izany fotoana izany, amin'ny nampidirana an'io kristianisma io, de tena mpamadika izy. Mpamadika ary olona tsy manjary izy. Satria Ranavalona voalohany efa natsapa, natsapa hoe raha tafiditra ao Madagascar io kristanisme nareo io a, de ty ny fahafahan'ny gasy. Zay ny efa tenin'i Ranavalona. Ary nametraka Ranavalona hoe ataovy vadiko ozy ny alika raha ohatra ka tafiditra eo mahazo vahana io kristanisme io a, ka tsy ho very maha malagasy anareo. Zay, zay ny tenin'i Ranavalona. Ranavalona tena tsy nanaiky. Ary nahatonga an-dRanavalona Na inona moa zany niady hiditra ny amle inona moa zany amin'ny fanjakana de avy amin'io satria i Radama Radama voalohany tamin'ny 1810 no efa nianatra tamin'ny école missionnaire de ampianarina katolika mission zao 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 de efa manomboka avy inona moa zany namboarin'ny vazaha ny lohany afahan'ny vazaha mitsofoka satria talohan'io talohan'ny nidiran'ny kristianisme io nge vazaha ka tsy tafiditra Madagasikara mihitsy e. Inona zara tsy nataony vazaha fika afahana miditra fa refa nampidiriny kristanisme de zay no nataony hatramizao andevo hatramizao andevo mijery ny olona en facebook ao zany amle JSJM tena kivy tena romotra de iza moa le resaka ndovan radama voalohany atao nahafatesany tamin'ny 1828 Iza moa Rakotomavo moa sa iza le izy tsy tadidiko le anaran'le rangahy ny cousin moa izy iny sa neveu saika handovan'ny fitondrany an de nanaovan-dry Ranavalona voalohany sy sy le akamany reny complot amizay tsy tafiakatra eo satria le bandy koa efa nampianarina tamin'ny mission katolika koa efa forme teny missionnaire ny lohany ah de Zay nahatonga an Ranavalona niditra teo satria fantany zareo ny danger le kristianisme. De tafiditra ino moa zany be dia be ny mpamadika sy retraretra, jereo ary ary izy ty Victoire Rasoamanarivo de amintsika izy de hoe héroïne fa tsy héroïne zany fa fa olona lingilingy. Victoire Rasoamanarivo olona lingilingy hoe atao batisa de zao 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 i nampijalian'ny vadiny sy ny tout et tout de niaritra teny any niaritra trèfle teny de inona moa zany tefatefahan'ny Vatican sy vazaha satria anisany le le vita batisa voalohany sy niady atao batisa De mbola mi-forcer natao batisa koa ny vadiny efa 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 am-pialana aina ambony fandriana atao batisa. Inona le tanjona? Hoe kristianina izy, inona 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 zany le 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 avantage zany kristianina izy? Satria tenenin'ny vazaha hoe hoe Jesosy Jesosy le Andriamanitrareo. De olona mitapitapy ohatr'izany zany zany lasa inona moa zany Na na inona moa zany nasandratra moa nasandratra moa lasa natao masina sy setrina satria mi-arranger ny Vatican. Ah. De GMJ de iny gasy de ohatran'ireny adala reny amin'ny GMJ fa afaka manao fivavahana iny ça va iny satria safidy araka ny zay anareo fa ny tena manome lagy ahy amin'izao fotoana izao a de maninona moa ny ministeran'ny angovo no manome fanomezana Inona moa zany solika, groupe électrogène, inona daholo le fitaovana be dia be nomen'ny minisiteran'ny angovo. Fa maninona ny minisiteran'ny angovo no manome zavatra ho ana inona moa zany fotoam-pivavahana, zavatra privé. Volan'ny gasy rehetra ange ny ao minisiteran'ny angovo, volan'ny gasy rehetra io. Ary ny minisitera. sy ny fitondram-panjakana tsy manana lalana mihitsy hijabajabaka amin'ny resaka fiangonana. Zay ny anapahan'ny olona tenda satria amiko zany tsy rariny. Tena du n'importe quoi, tsy mety zany, anti constitutionnellement zany. Ahoana ary ty havendrana faobe ty e? Ty efa manaonao foana ty. Fa zany hoe ny fiangonana, ny maro an'isa, ny mpivavaka maro an'isa de ohatran'ny tsisy quoi. Za ary de gaga nahita ny, inona moa zany ny publication ny Patrick Ramiaramanana. Miteny lery hoe oh nanome fitaovana sy ny tout et tout, de tsisy mba hevitr'i Patrick Ramiaramanana mihitsy hoe manana ny opinion-ny izy. En tant que homme politique, Patrick Ramiaramanana tokony nanome ny heviny izy hoe hoe tsy mety zany, anti constitutionnellement zany. Maninona ny olona sasany, gasy rehetra, volan'ny gasy ny ao amin'ny ministère ny angovo, maninona ny olona tsy omena n'inon'inona, mijaly amin'ny jiro, mijaly amin'ny rehetra, maninona le mpivavaka katolika no omena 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 fanampiana. De tsy niteny inona mihitsy Patrick Ramiaramanana satria inona moa zany, te ho tsara te ho tsara amin'ny vahoaka. Te milay satria ravoravo ohatranay zao ohatrany hoe hoe manakihana le zavatra tsy mety a de zay zao no hanohan'ny olona tsy reven'ny olona fa le izy zany teo propre zany le ary kivy be amle ry koa ma ianao rehefa mamoaka vaovao ianao de mba manome ny hevitrao mba manome hoe hoe inona tsy mampety an'izany tsy mety zany de mitantara fotsiny le ry nanome zao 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 misy terangovo izy de mitantara le ry koa misy ministra maromaro andeha any JMJ any zany ve de normal nareo ve nahita ny ino moa zany ministra aty à France na président ny France andeha namonjy fotoam-pivavahana privé ary. Tsy manana lalana amin'izany araka ny constitution. Illégal zany. Zavatra illégal. Ka zay le le manome lagy amin'le fiainana. Na en plus n'izany, inona moa zany atao JMJ ho an'ny katolika, anjaran'ny inona moa zany ny firenena malagasy efa mitrongy voaomana, efa mihinana fotaka, mihinana hoditra ve ny financer an'izany zavatra izany? Sa i sa i Vatican? Tsy Vatican ve no tokony hi-financer an'izany? Firy miliara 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 ny ao amin'ny marché financier ao Vatican? Ny banky ny Vatican io, hein, banky ny Vatican io, blanchiment d'argent ao. Vola tsy toko tsy forohana ao marché financier ao Vatican. Dia enao mahantra, mahantra efa efa mihinana fotaka. An'ilay mba ho lany vola anaovana ny inona moa zany fetin'ny Vatican, fetin'ny katolika. Ah, zany le tena le avy an-drano faobe tena manome lagy e. Zay ny teneniko hoe na tsara vintana ihany ny tafahala tao fa tena lasa tapaka lalan-drà, tapaka lalan-drà tsy tsy zakako ny mieritreritra an'izany. Tsy zako mahita le gasy fier eh zay catholique zay catholique inona maha fier an'lah fa catholique elah inona maha fier an'lah am'zany zany ve fivavahan'ny razan'lah ary ny fivavahana io ny inona moa zany nandevozana an'lah sy nanjanana an'lah de mbola any am-pimpola an'lah hatramin'izao hatramin'izao de mbola elah mbola fier amin'ny ampadolin'lah amin'ny havendrana an'lah Zay le izy. Maninona ny vola ny Vatican? Firy milliards, firy milliards ao amin'ny banky ao. Ao amin'ny banky ao Vatican ao. Maninona tsy manome kely organiser an'io? Tamin'ny Papa tonga tany ara, raha fahitako anazy, to budget ny fanjakana nanaovana ny cérémonie rehetra tamin'ny Papa tonga tany fitsenana azy, tsy zavatra tsy natao tany tamin'ny manifeste tany. De lery indray no tsy mandoa vola fa hita hoe lery indray no no ogaogana eran-tanàna eny. Amin'ny havendranana, amin'ny havendranana, satria ny Vatican business io, business io, kolikoly io, misy comptable anankiray ao amin'ny Vatican ao an, zany zavatra zany tena tsy refesi-mandidy, tena mafy orina be zany comptable zany an, ary zay no nafaty le papa anankiray, tsy haiko hoe iza moa le papa anankiray, Benoît deux moa sa Ratzinger moa sa iza le papa maty tampoka. Fa rehefa nisy nisy reportage mikasika an'iny fa tena vonoin-dralahy, vonoin-dralahy satria raha vao na na Ratzinger angamba izy Joseph Ratzinger angamba tsy diso aho. Raha vao nametraka fanontaniana amin'ilay comptable aiza daholo ny ataovy ny inona moa zany mazava ny compte rehetra rehetra dia vonoin-dralahy. Mba toa azy comme ça. Dia avy eo tsisy tonga ilay enquête tamin'ilay izy. Mafia ao Vatican ao. Dia là misy ao catholique, eh catholique le le ke le le ke. Manome lagy. De en plus n'izany, en plus n'izany an, de nizaran'ny fitondram-panjakana gourde, sac orange daholo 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 daholo, de meme daholo ry vendra-tay rehetraretra nomena sac orange. Nefa inona ny dikan'izany? Araraotin'ny olona fivavahana, anaovan'olona politika, anaovan'olona propagande ry vendrana, araraotin'ny olona. Dia iny dia mitsikitsiky na azy gory ty na azy tsara amin'ny havendranana. Dia ampiason'izany le mpitondra fivavahana koa le isy aparantoka tsy mba miteny hoe aa ty rangaha ty spirituel ty a. Culte ty a, resaka fivavahana ty aza ampidirina politika mitsy a, tazomy ihany gourde, raha ohatra ka gourde couleur banal, couleur inona moa zany tsy tsisy loko politika de tsy maninona ho eto aty, fa raha ohatra misy an'io aa zay aza atao fitaovana, tokony zay ny nataon'ny laibany tany, fa maninona laibany tsy mikozy, maninona le mpitondra fivavahana tsy mikozy a, raha mpivavaka marina ianao tokony mikozy ianao amin'ny zavatra tsy rariny, raha mpivavaka marina ianao tokony tsy hanaiky atao fitaovana politika. Zay le izy, zay ny tsy mampivavaka an'ireo, zay ny tsy mampivavaka an'ireo fa bizina dôlo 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 ireo, organigramme mipetrapetraka, bizina azahoana azahoana place azahoana ny retraretra avantage retraretra, fa raha ohatra tena mpivavaka izy de mandeha am-pahatsorana ohatranay zao, hoy zao ny rariny sy hitsiny, zao ny tadiavin'Andriamanitra, zao tadiavin'i Jesosy amin'ny amin'ny rariny sy hitsiny, hoe raha raha mizara fitaovana ianao amin'ny ministeran'ny angovo de omeo ny mahantra, omeo ny mahantra, omeo ny mijaly. Fa tsy ze ze JMJ nareo ary. Ze zao manana fo, manana fo am rariny sy hitsiny. Za zao no manana fo am resaka justice. Am zavatra tadiaviny Jesosy sy zavatra tadiavin'Andriamanitra. Fa reo mpivavaka reo de tsy sainy aman zareo an'zany rariny sy hitsiny zany. Fa de nahazo gourde izy am orange, nahazo kitapo izy am orange de de eh eh zao zao. Ny avy andranana koa mety tsy azony hoe hoe za mitondra an'ity nge ka ka inona moa zany sandwich. Sandwich anaovan'olona publicité, anaovan'olona inona moa zany propagande mitondra za mitondra ty sac ty de faly ery miaraka amle sac kely amin'ny avandrana tay. Zay le izy. Fa maninona raha ohatra mpivavaka marina ireo le mpitondra fiangonana isaky isam-baratongo natao ao amin'ny GMJ ao naninona tsy nikozy hoe tsy manara-dalàna io tsy anatin'ny lalàna anti-constitutionnel zavatra atao zavatra mitranga io. Maninona tsy miteny fa le le mpitondra fivavahana ohatra mpivavaka. Zany amena tsiny hoe devoly. Iza ny devoly? Za miteny ny marina sy ny rariny sy tsotra zao ve ny devoly sa sa ny ireo mpitondra fivavahana manaiky ny andro ataon'ny inona moa zany fanjakana fitaovana politique ireo? Izaho zao ve ny devoly sa ireo? Ireo tsy sahin'ny hamaly fivavahana sy ny rariny sy hitsiny zany ah fa bizina ihany bizina ihany atao propagande ah, tonga avy any ny ministra tsy haiko na na tany koa i Andry Rajoelina tsy tany amin'ny JNJ zany. Aiza nisy firenena eran-tany ko ny ny filoha manome fanomezana ary amin'ny fiangonana ary? Aiza nisy an'izany? Raha andeha tany iny moa dia efa efa fantatra fa efa efa mazatra io ny le mitsabatsabaka amin'io e. Fa reto le mpitondra fivavahana reto Jesosy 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 tay foana isan'andro nefa tsy mba misy mandeha amin'ny rariny sy hitsiny le zavatra atao. Tsy mba mandeha amin'ny fahamarinana. Aiza le fahamarinana? Aiza le fahamarinana? Aiza ilay fivavahana, aiza ilay Andriamanitra, aiza ilay Jesosy? Raha ohatra hoe fantatr'izy izao fitaovana politika, ampiasain'olona amin'ny politika ilay fivavahana, dia isany tsy mi-réagir. Mankaleo be. Sora daholo.